le fotoana famizako anareo a anaovana ity vlog voalohany eto amin'ny page vlog Twitter ity. Araka ny hitanareo dia eto amin'ny hôtel-ville misy anay aty Andohalo. Marihako eto amin'ny voalohany eto koa fa mbola tsy dia tena raitra be fitaovana, fa mbola telefona aloha ny angalanay sary na feur, mety maheno bruit be nareo. Ankafizo dia aranty anay. Raha ny titre nomeko an'ity video ity dia hoe ireo toerana manantantara eto Antananarivo, dia épisode voalohany ity a aza adino a manisy HM s'abonner a manaraka amin'ny Instagram ihany koa. No toerana hitondranay anareo voalohany amin'ity vlog voalohany eto, eto amin'ity toerana ity no namonan'ireo kristiana nahery fotanjany. Raha araka ny tantara dia ireo taolana miparitaka no nahatonga le anarana hoe Ambohifotsy, izany hoe ireo taolana fotsy a no nirivotra sy ny orana mifanesisy. Tantara anankiray koa nitranga teto amin'ity toerana ity a dia teto nandefonana ny Rasalama Martiora. Izy moa le Rasalama Martiora, martiora voalohany a malagasy voalohany, vehivavy koa izy io. Tamin'ny 1837 no nandefonana anazy. Taty aoriana moa zany a nananganana an'ity fiangonana ity hitrano vato be aorianako ity a mba ahatsiarovana an'izay nandefonana anazy zay. Dia nitokanana an'le fiangonana tamin'ny 1868. Aty Andohalo ianareo a dia misy bus zay alainareo analakely a 190 a 134, fa 190 no bus nalehanay a dimanjato frais, dia tonga aty amin'ny farina atika aty Ambohifotsy aty mihitsy. Ny zavatra tsikaritra rehefa maka aty Andohalo a dia le toerana somary ohatrany hoe le lalana moa zany somary kelikely, jereo ange faran'ny azonay dia tsy azo hitsidihana moa zany rova amin'izao fotoana. Dia tonga hito amin'ity toerana ity zay a toerana kely hitanay no hitondranay anareo zao. Dia araka ny tantara zany a dia teto amin'ity toerana ity no navoaky ireo olona ho atsipy atsiampamarinina sy ole fonina tatsy amin'ny Ambohifotsy rehetrarehetra. Eto amin'ity toerana ity indray no hitondrainay anareo a, eto amin'ity point de vue ity a ahitana ny tanana Antananarivo iray manontolo araka ny hitanareo ohatra zao. Io aoriana ko zao a ny kianja Mahamasina sy ny Lakanosy. Dia suggereko anareo rehefa mandalo eto a amin'ny andro hariva no mba mijery coucher du soleil sy mijery an'ilay jiro mirehitra na Antananarivo. Darling, you send me, I know you send me. Teto nisy fitsarana taloha, teto zany tsarainareo tsy manara-dalàna rehetrarehetra teo fanjakana. Teto nijoro ny mpitsara ito aloha ito. Dia fasy avato a no nisy ny coupable sy ny vahoaka. Dia araka ny tantara a dia avy sotroina tangena izy, dia ny afantarana hoe meloka zany dia maty le olona,
fa raha tsomatisy de tsy meloka. Tamin'izany de efa nisy ny atao hoe kolikoly. Reo fianakavian'ny meloka zany manome vola an'le mpanao fanafody le tangena zany. Hoe ataovy malefaka le fanafody ao anazy na mba tsy ho faty io olona io. De amin'izay zany izy tsy meloka. Darling you. Rehefa avy tatsy amin'ny rova manjaka miadana zay tsy azo tsidihana dia hitinay ato amin'ny lapany andafiafaratra indray ianareo andeha hividy billet zay zao a dia anontaniana hoe ohatra inona ny vidina billet dollar ireo zay. Tsidika tato amin'ny musée tato koa zay a dia mialatsiny indrindra fa tsy azo angalana sary a fa raha ohatra ka nareo ty hitsidika dia tongava ty 500 ariary ihany ny fidirana dia efa hitanareo sy afantaranareo zavatra be dia be momba ny tantarany rova sy Madagasikara. Rehefa avy mitsidika ny andafiafaratra zay a dia andeha hidina ery ambany ery azony asehoko anareo ery fiangonanary ambany ria dao hiaraka hidina eny dia hitanareo hoe nisy inona teny. Eto amin'ilay fiangonana nasehoko anareo te ambony tery tsika zao dia fanteneko anareo hoe mihanana tantara koa ity toerana ity dia eto natao hoe ambonam-pamarinana. Teto amin'ity toerana ity no nanatsifazana an'ireo martiora efatra ambin'ny folo isa kristiana ireo a tamin'ny 28 mars 1849. De rehefa tsy nanaraka ny fomba malagasy moa ry zareo de natsipy ato ambany ato. Avy tary ambony tary zay a de tonga eto amin'ity zaridaina nandoalo ity. Raha araka ny tantarako zany zay zaraiko aminareo a de teto no misy ny intronisation andreo karazana mpanjaka mifanisy teto manomboka tamin'ny andrenampomerina da tamafaroa ny tatsy amamasina de manaraka zay teto daholo de teto ihany koa no proclamena ny première indépendance zay juste hita rina kito de ankehitriny moa zany le izy a efa lasa kianja ho an'ny tanora ahitana mpivarotra ara-malagasy a kianja sentetika ohatr'izao a ary kianja mpasikety de arao ara fa asehoanay anareo ny sary. Trente latsaka dimanjato de asio amin'ny commentaire hoe mpimonsa natira ny finareo masare araka hitatsika eto a trano ry anareo ry rosery iny atao hoe ecole razafindrahety sekoly razafindrahety a tamin'izany fotoana amin'izao moa efa hoe institution institut de formation
de recherche pédagogique. Faran tatara zany a de tato no nianatra ny fanjakaro rana falla fatelo a de rana falla farunga misay va tsy diso a tamin'ny 1820 nanorenana anazy de 1892 no nanorenana azy tamin'izao ivony izao zany de efa eto amin'ity toerany ity ihany tsika de aseho anare anareo hoe zavao izao misy anay manoloana ny katedrale andohalo izay antsoina koa hoe Immaculée Conception. Nitokana anazy moa navitana anazy trano vato ohatra izao a de tamin'ny 1890 folo taona nanaovana ny asa tamin'izay a izany hoe tany 1880 zany taloha no nisy fiangonana teto a voalohany tamin'ny trano hazo de eto amin'ny tany ipetrahako eto ty a no nisy ny dobo fanamasinana an'ireo andrina eto amin'ity tsako eto ty eto de zao moa izy tsisy tsony araka ity sary ity zany a de tahaka izao ny endriky ny fiangonana teto taloha de ity ny dobo masina de ity izy rehefa vita trano vato de ato ambadikato indray misy chapelle misy ny fasan'ny Victoire Soamanarivo. Zay a tianay taty amin'ny vita taty a zay ny episode voalohany zay koa video voalohany de mba ataovy amin'ny commentaire hoe ahoana ny fahitanareo azy de ho afitsy hoely amin'ny episode faharoa anareo zay mankafia de mbola hijany eto Antananarivo ihany a ary mbola anatin'le tema hoe ireo toerana manatantara eto Antananarivo de manarak'izay a eto misy bokena koa Madagascar aujourd'hui sy Madagascar today. Izy reto a de boky a ho antsika mpiandratinisma, ho antsika gida, ho antsika tsy malala zany fa misy ny mombamomba sy tantara tsara fantatra ny Madagasikara tsy voatery Antananarivo rehetra fa faritra rehetra sy ny toerana tsara fantatra rehetra. De misaotra anareo rehetrarehetra manaraka adino j'aime partage s'abonner de qui te donnerait.